ny zavatra nataontsika andro any moa zany a dia ny fanokanana reo fotodravitrasa vitany fitondram-panjakana zay nitaritiny andriamatofoloa erinajanarmatianina dia misy telo lehibe izy ireo a ny brao fotonyfananantany a ny salle de mariage eto amin'ny commune antsahafilo a ary ny CEG miaraka amin'izay moa dia misy a araky ny hitantsika teo a ny fanomezana an'ireo tanora avy amin'ny solombavam-bahoaka misy ny fanomezana avy an'ny filohan'ny repoblikan'ny madagasikara reo fitaovana ho ampiasaintsika ao anatin'ny salle de mariage zany hoe reo seza sy latabatra rehetra ampiasainao amin'ny salle de mariage a ary izy koa ny fizarana karatany faobe a zay anjatony.